Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Makasitraka na ohatra ny tomboky lasy tomboky vavy mbola manaraka ny onjam-peon'ny antsivy amin'izao maraina izao ny fotoanany vaovao ireto ny lohatenin'ny vaovao ary amin'ity maraina ity takindro mponina ny soamamanina ny ampitsarana tanteraka sy sotonana ny fahazondalan'ny orinasa sinoa hitrandraka volamena any amin'ny faritra Itasy fa nirefitra indray ny baomba mandatsa-dranomaso somary tany Tetsy Akatso nanao hetsika fitakina ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra ao amin'ny siansa piadina 6:30 no tsy tonga nanatrika ny fanadinana BEPC omaly tetsy amin'ny LMA ampefilo. Talata 5/10 ny volana Jolay taona 2020 manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy ary manasa anao ampanajana anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva hatramin'ny farany. Tahiry Ramilinjatovy no mikirakira ny lafiny ara teknika aingo malala Natali no anolotra ny vaovao amin'izao maraina izao. Takin'ireo mponina ny soamamanina ny ampitsarana tanteraka sy sintonana ny fahazondalan'ny orinasa sinoa hitrandraka volamena any antoerana. Mbola mitohy moa amin'izao ny asa fitrandrana ataon'ireo sinoa ka tsy eken'ireo mponina. Itoy ny hetsika ataon'ireo mponina amin'ny fitakina ny fampitsarana ny fitrandrahana. Ny 6 Jolay lasa teo moa izy ireo no efa nandefa taratasy fangatahana fifampiresana tamin'ny filoham-pirenena amin'ny fitakina izy ireo saingy tsy nisy valiny izany. Hatramin'izao nitsangana noho izany ny fikambanana vona izay anohitra ny fitrandrana ataon'ireo sinoa any Soamamanin'Andriamatoa Ranay Vohijoary. Mpikambana ao anatin'ny fikambanana vona no mitondra ny fanazavana toy izao. Tsy hoe Soamamanina vatatenandrery ny voankasitra an'io fa mponina rehetra ny kommune Soamamanina manontolo mihitsy izay miaina amin'inyrendrano iny mivokatra sy ny biby fiompy ary raha ny tena marina izy any fanjakana mandrora mitsilany any amin'io e, satria ny antony de zao raha mitandraka hoe firtonna tany avoakao isan'andro ny sinoa ivarina amin'tialariana loavona tialariana nefa mivarina ao amin'ny anony be anony be mivarina any amin'ny kiotoratsy kiotoratsy mivarina amin'ny kiopa kiopa mivarina any betsiboka betsiboka any amin'ny poro ny Mazanga. Tsy maintsy ho tampona mporo ny Mazanga na tiana na tsy tiana da ao anatin'ny 40 taona ka ny angatahana zany a tsy hitrandrahanao mihitsy ny anafoanana n'io permis io ao amin'ny faritry Tasy mihitsy satria raha le permis fahazahoandreo sinoro permis horipaka na ny farian'ny Tasy aza mbola mitrandraka izy satria zavatra tsy isy fanajanonana ny ataonay mponina de mangataka hoe anajanona azy anafoana ny permis any hiditra zao a ny fotoana fambolena hiditra amin'ny fahavaratra sika le renindranony tialariana nefa hotontorina inona no ambolen'ny olona moa ny fihetsehana tsy maintsy hoe mangataka foana zay e ny anajanonana an'io ny hetsika arataratasy aloha zao no atao filazana mbava zay fa mbola tsisy hoe filazana tsoratra ngambandra ohatra hoe nisy filazana tsoratra ve hitanareo mitsasitra an'izay ianao miteny an'izay vona eno an'izay. Najanondreo mponina ihany koa ny fangatahana fifampiresahana nataon'ny prefet any antoerana tsy afaka ny fampiraraha mihitsy izy ireo raha toa ka tsy mitsahatra tanteraka ny fitrandrahana hoy hatrany ny fanazavana entin'Andriamatoa Robson Pierre filohan'ny fikambanana vona raha antsika toy izao. Izy ireo moa nametraka sy nanome fotoana ny alarobi ho avy zao kanefa moa ity conférence de presse ity indray no tonga mialoha dia henony tsara angamba zany ny etahitan'ny vahoaka zay alakotsiny amin'ny Andriamatoa prefet na dia efa nanaiky ny alarobi fotoana nomeny aza ny tenako ary nanambara tamin'ny kosa tamin'izay hoe tsy afaka mbola manome fanapa-kevitra eto aminareo a fa mbola tsy maintsy hitondry zany eo amin'ny staff dia ny fikambanana vona fitiavatanindrazana zany ka eretsika teo zany a ny valiteny izay tokony homena Andriamatoa prefet fa tsy isy intsony zany ny fionana
fany fiangaviana ny mpitondra fanjakana mahefo ny amin'ny ampitsaharana faran'izay aingana tsy misy atakandro ny filandrana izay ataon'ny orinasa sono io indrindrindrindra moa fa tsy amin'ny atoandro ihany ny anaovana izany fa andro aman'alina dia sika rehetra ka mba samy malala misy tika an'izany satria tohatra ny azakasana mafiry ny anaovana an'izay zavatray ka izay ngamba no azoko ambara fa izay ny fototra lehibe indrindra antony mahatonga an'ity conférence de presse natao amboana ity. Ho an'ny vaomeran'ny rariny sy ny fandriam-pahalemana dia tsy firaharahina ny madinika no ataon'ny fitondrana amin'izao hita mazava izao fa ny tombontsoan'ny vahiny no imasoan'ny fitondrana. Tompona andraikitra avy ao amin'ny vaomeran'ny rariny sy ny fandriam-pahalemana Andriamatoa Maurice Rabemananjara no mitondra ny fanazavana momba izay. Tsy firaharahina n'ilay vahoaka madinika no antony izay tompona fanaovana tsinotsinona satria tantsasy majinika ireo olonreo dia iverina ho tsisy mihitsy ao anatrehatray soratatoko ny jiolao tafakatra dia ny tanàna no mampiditra azy ka mao to tonga teto ny sinoa nanatanteraka an'izay dia ny fitondrana ao anatiny ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka izay nandray azy zany hoe isorotena vitsivitsy ao anivony kômina nandray azy dia ireo no mendrika homentsiny satria ny vahina ge tsy nylaza fa hoe tsy maintsy manaiky fa ireo no napiditra azy matory sono tonga teo a ka ho anay aloha rasama raha malagasy ihany de homena intsiny ny raha malagasy mitovy aminay satria izay namadika tandraza. Tonga teto andrenivohitra moa omaly ireo mponina avy any Soamamanina ny taraina mikasika izay vokadratsy ateraky ny fitrandrana ataon'ny sinoa izay izy ireo izay milaza fa noterena tamin'ny fanekena ny fitrandrana nanambara ny tompony andraikitry ny orinasa sinoa fa tsy maintsy atao ny fitrandrana satria efa lasan'ny fitondrana amin'izao fotoana ny vola raha ntsika toy izao ary ny fitaraina andreo mponina tany izay tandrana voalohany indrindra ao amin'ilay hoe raha volobeny fa mbola tsy nitandrana moa ny anay ny tany zany a fa anisany no voriana namory voalohany zany a tonga atao aminay zareo sinosolo tena sinoa izay namory anay tompony tany ao amin'ny raha volobe ho tandrana voalohany indrindra dia nony namory anay zany zareo a dia fampiteny taminay hoe tonga zany dia votoato ny teneko mba ho hitantsika rehetra rehetra tsy lava rehetra fa mbola be ny ide hoe na naiky nareo na tsy anaika dia fambolanay fa amiko tapo ny lasa ny fanjakana dia ny taninareo tsy maintsy hotondranay a fa nareo afaka mitory ary zay zany tiako teny amina sembary eto aminareo dia zay natonga an'le olona sasany hoe tsy maintsy ameny tany zany tsika nefa toyno ny antony atao hoe tsy mamahana fia fa nitoerany lery mba tany zay maivolomako zanako valomenatany akety nefa iry tompo ifanatianareo dia zavatra mampalahelo ny tenanay amin'izao fotao zao raha mandeha zay tamin'ny herinafo tamin'ny herinapitsiitsy satria jery moa zay mbandeha tany zany a ambon'ny arabe dia mampalahelo ary makarary fo nefa de mba hoe de mba andeha teny zay mba hijery zany taminay zany a andeha hitsapa azo mba ho hitanao ireo amba anaovana zavatra azy mba tokony fipina zavatra nampalahelo reo tompo tamin'izany fotao zany dia ampifatarika anareo any amin'nyrotonjato metatra amin'ny tany zay dia nataon'zareo sinoa belah belah natao atamofo satria tena tsy mba mahanana ino na ino zavatra nampiasainy abe tanana ny olona rehefa tonga ny sinoa dia nifanerena ny olona ameny taratasy tany a ho any aminy hoe omeny taratasy taninareo a fa rehefa tomahana taratasy nareo a dia lasa sinoa ny taninareo tsy izay nefa ny zava-misy rehefa menany abe ny tanana ny taratasy tany a dia nidika fa dia nameny taratasy tany a lasa hoe nivaroko amin'ny tany fa voafitaka na reo olana ray voloha dia voafitaka satria hoe rehefa tsy afaka ifampiraharaha ampisinoa nareo dia mahazo mitory a fa tsy maintsy atao a fitrandrana ny volamena satria nolazay fa mifanjakana ny tany. Tsy ilaina hoy ireo mponina ny fidina ny minisitry ny mponina tany antoerina satria tsy namahaolana akory izany izy ireo izay mitaraina amin'ny fanaovana tsinotsinona ataon'ireo sinoa toy izao ny resaka mikasika izay fanaovana tsinotsinona manao kely tsy mba mameno mihitsiny azy tsy misy ny consultation publika alohan'ny asa taona ny drandrana dray fa manatany sivifolo andro no tokony anaovana nyzany consultation publika izany tsy nohaina ny tontolona fanjakana ny vahoaka ampifitarainana tao tsy nanome lalana
any way. Ny mitondra fanjakana dia fanekevitra izay kasainy izaoka ny somamanina atao. Misy ny fanaparam-pahefana ataon'ny tandroka arovozana izay lazanombenombiena. Ny akoty fanoeranay ity zany dia ny tena fahitanay ilay permis d'exploitation hoe be vilarana be. Nolisy be vilarana be aho dia matao ohatra izay hoe samy ve notandrahana misy an'izany ve vilaratanitsika eto amin'ity kominy somamanina ity. Zay zany tena antony voalohany indrindra. Manaraka an'izany moa dia ilay hoe fanapotehana ny tontolo iainana efa voalaza namana teo tsy resafakotsony amba fa dia mankasitraka tompoko. Fa ny alatabia ao amin'ny faritra tsanany somamanina ao dia potitra ary tena potitra mihitsy. Kominy Rivomamy teo moa dia namoaka dekre fa ny saribo zay mandalo ao Rivomamy dia tsy maintsy mijanona eo raha alatabia. Raha mandavany ianareo mpanao gazety dia mahita saribo mitombo eo amin'ny kominy Rivomamy teo amin'izao fotoana izao alatabia daholo. Rehefa nanontaniana moa ny vahoaka tany dia tena moa dia tompona ndraiky teo ny fiangonana dia mahita hoe nareo aza dia mandeha alatabia dia zao vakiteny ataon'ny tokony olonany hoe ny sinoa raha manao marina ny azy ndraindray nefa ny zavatra mampalahelo a dia rehefa gasy ny manimba ny alatabia tonga dia ny amponja anymiadina rehefa fa rehefa ny sinoa ny manimba ny alatabia dia tonga saina ny vahoaka any somamanina. Tokony ho fantatry ny mpitondra amin'izao fa tsy fitakin'ny mponin'ny soamamanina ihany no misy fa iarahana amin'ny fiarahamonim-pirenena ihany koa izany. Ramatoazo Randriamaro, mpandrindra nasionaly ny fiarahamonim-pirenena Kradoi no mitondra ny fanazavana. Dia mamela anaraotran'izao fotoana izao a mba ampita afatra amin'ny fitondram-panjakana izay araky ny efa angamba miompokevitra daholo tsika amin'ny fanekena fa tena mamono sofina ary mody tsy mahalena fangatahana. Tokony ho fantatra fa tsy ny vahoaka ny somamanina rery ny manao izao fikitakiana izao fa ny firaisamonim-pirenena ny ankabiazany dia manohana ny fitakiana ataony vahoaka ny somamanina. Tsy misy ny firaisamonim-pirenena eto Madagasikara ihany a fa na ny firaisamonim-pirenena ny ivelany koa araky ny efa rentsika teo a dia manohana ny fitakiana vahoaka ny somamanina. Satria nahoana? Satria izy tia tsy hoe somamanina ihany ny voankasika izany fa izay zavatra atao tondram-panjakana na tsy ho ataony a ao a somamanina dia ahitantsika taratra ny hoe soniza mo no arovana eto amin'ity fireneny ity. Soan'ny vahoaka be sa soan'ny mpanambola sy ny mpampiasa vola avy any ivelany. Fa any amin'ny distrika Nambanja ihany koa dia misy an'izay fitrandrahana ataon'ny orinasa vahiny izay mahagaga hoy ny mponina any amin'ny distrika Nambanja satria ny toerana rehetra eto Madagasikara dia saika efa voalavadavaka avokoa omeny fitondrana an'ireo orinasa vahinina ireo mpampiasa vola vahiny hotrandrahana amin'izao fotoana atsika ny fanazavana entina Andriamatoa Jaomamy mponina avy any amin'ny distrika Nambanja. Mifandimby na trefinay dia farany zany hita fa efa miova le fanazavana nataony hoe fikarona mitohy exploration exploitation miafara amin'izay ka tsy eny tatsaha zany dia fanazavana araky sarisary le tendrombohitra atao hoe mbola mirahavavy zay dia tegna rano rehetrarehetra avy ao zany io zany giahin'olo agnatin'ny kominina efatra agnatin'ny distrik ny Ambanja presque hitapasindava io ary kominina eniny zany iantefany le fitrandrana dia nahatsiaro tena zany le tatsaha misy fikamanany tatsaha vitsivitsy RMP zay mitaraina tany amin'ny réseau sous zany nandefa amin'ny Gradoi antsotzay zay ataony io société trama io zay nylaza hoe fa nahazo fazao amin-dalana hitrandraka sady anangana ozinina anadiovana io terararay zay dia manery tsy maintsy atao satria hoentina fampandrosoana araka ny fiteniny kanefa hitatsaha zany mahatatsaha azy mahatsapa koa izy maharary ary any aminay zany mamokatra eto zay aminazy fa magaga mihitsy ty firenenatsika ity lavahana daolo maneran'ity Madagasikara ty atao inona ary afa tsisy zavatra fa
azo tontsony eto ambonin'ny tany hanimbana ity Madagasikara. Araka ny filazany manam-pahaizana amin'io tera raha io zany, raha fitepapotipoana aoriana ravina mihitsy presque dampasindava sisonde zany simba zany sotaliany ity Madagasikara ty rahafa. Izay mikasika iny vaovao iny fa teny amin'ny oniversite n'Antananarivo kosa omaly ny rehefidrefitra indray ny baomba mandatsa dranomaso teny Ankatso nandritra ny fitakina nataon'ireo mpianatra avy ao amin'ny sampampampianarana siansa izay mitaky ny anomezana vatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra taona voalohany ao amin'ny fakulten'ny siansa. Voalaza fa tsy voasoratra sy tsy anisan'ireo nahazo izany tamin'nyity volana ity ka nahataitra ireo mpianatra tonga teny antoerana ihany koa ny janona teo amin'ny toerana fiantsonan'ireo fiara fitateram-bahoaka zotra mampitohy mankeny Ankatso omaly ny eo anivon'ny emo sécurité mifehy ny zava-misy ny katona ireo toeram-pivarotana manodidina ary tapaka nandritra ny ora vitsivitsy mihitsy ny lalana teny Ankatso omaly. Fiarakodia iray tao anatin'ny faritry ny oniversité no vaky parabrise ny latsahany baomba mandatsa dranomaso. Randriana tenena Larissa mpianatra taona fahefatra nanarika ny fianarana siansa teny Ankatso filoha-lefitry ny fikambanan'ny mpianatra siansa eto Antananarivo no mitondra ny fanazavana momba izay antony hetsika nataon'izy ireo omaly izay teo amin'ny fandraisam-peo ny Ando Andrianaly. Izy ity zany ny fisehony androany aloha zany somary tapotapoka ihany fa ny atony moa zany de zay zany satria ny atony faculté de sciences zany de miezaka no ray ary zay tsy manao ohatra ny hoe vahindrahalaka hoe ny mahavoan'ny sasany de tsarary aminay fa ny tena petrak'olana be zany de hoe ny ancien bachelier zany de izay ao amin'ny première année de tsy omendry zareo bourse de io zany ny atony tena mahatonga an'izao hetsika ataonay zay ny amoahanitrareo ny volana io satria matoa zany reo mpianatrareo ny raisiny a de aminay zany de hoe ray ary manana zo mitovy aminay rehetrarehetra ireo a de tokony homeny borsa mitovy avy daholy. Ny ile filera aloha zany a tonga de faculté de sciences daholy oray ao anatin'le izy de ny première année ancien bachelier izay ohatrany apetrakry zareo zany hoe matoa reo ancien bachelier mbola tsy niditra teto a de hoe efa nanao filera efa nanatrika tany amin'ny parcours sasany zany zareo de ny nanomboan'le izy hoe nanomboka oviana zany tsy namezana n'io zavatra io de décision tamin'ity ary lizy ary tena tapoka be tamin'ny rehetrehetra mihitsy satria reo ankizy rehetra zay tsy omena borsa ireo a de mbola nanao tena demandina borsa izy ary mbola nameno siobo ny tena tiany ampitaina zany de hoe mijaly ny ankizy e satria ny fianarana amin'ny système LMD zany a tena sarotro zany ary manarak'izay a misy ny hoe resaka dépense efa ila tsoaraky ny ray aman-drenintsony ka de tena miangavy e zany hoe omeo ary ataovy mitovy soa ny mpianatry ny université. Fa nosakanan'ny mpianatra koa omaly ny fidirana ao amin'ny oniversité ny Mahajanga mitaky ny fandoavana ny vatsim-pianarany sy ny tampo-karamany ireo mpianatra ireo ao amin'ny sampampampianarana fitsaboana. Nanome fepotoana 270 ora ny filohan'ny oniversité izy ireo andoavana izany. Fa fitomenadano voasambotra nangalatra sy nivarotra taolam-paty teny Ambohimangakely ny sabotsy teo sady mpamaky fasana koa izy ireo raha ny fanadiadiana natao saika niara-ny fitsaram-bahoaka izy ireo tamin'ny fahatratrarana azy raha mbola voatazona atao famotorana ao amin'ny brigadin'ny zandary Ambohimangakely. Avy namaky fasana teny Ambohimitsinjo izy ireo raha ny fanadiadiana raha tsika ny fanazavana entin'ny commandant de brigade zandary ny adjudant chef Robson John Franco Kelly teo amin'ny fandraisam-peo ny Njaka Andriana Vonsoa. Mikasika an'ireto taolam-paty ireto zany dia nandritra ny roa taona zay a nalaza ny famakiana fasana zay raha natao fangalarana taolam-paty tato amin'ny faritra
tamin'ny mangakely dia nanomboka tamin'izay izay nikaroka vaovao hoe izy ny tena manao an'io asa ratsy io ka ta herinandro lasa izay dia naheno izay fa misy olona mitady hivarotra taolapaty ka tamin'ny alalan'izay nanaovana ny velapandrika ka tamin'ny aliny 15 jolay tamin'ny 10 alina dia nataonay izay velapandrika izay ka tratra tamin'izany ny ramatoa anankiray miaraka amina lehilahy enina mivarotra isaky hivarotra ny taolapaty io izay eo amin'ny rogony eo milanja 15 kilao ka isaorana eto ireo fokon'olona izay nanome ny vaovao taminay ary manentana koa manaraka raha mbola misy zavatra eno dia mampandreny mpitandro filaminana hatrany. Izany hoe mitady mpividy izy ireo? Izany hoe izy ireo izany mitady mpividy dia avy amin'ny alalan'izay izany no nametrahanay ny velapandrika isan-karazany. Ireo no nanao an'la vaky fasana rehetra nitranga tato ato mihitsy taty amin'ny toerana taty hatrany ambomalaza atreto aloha izany dia mbola andalana pikaroana izay izay fa atreto izany mbola tsy miaiky fa lazay fa tamin'io izy no nanao an'io vaky fasana io mbola tsy talotana izay fa tsy mbola nanao izy nefa fahafantaranay azy efa mpanao ihany izy matoa mahay an'la famakina an'la fasana izay tary amin'ny misy olona mipetraka ao roa zao mipetraka amin'ny fokontanina ambomatsinjo io dia ny sasany ety manodidina ambomanga kely ety ny sasany amin'izy ireo ary misy hoe dekona amin'ny fiangonana koa ay le vadin'le ramatoa io zao a dekona amin'ny fiangonana ao ambomatsindro ihany koa izy 11 million FMG zany no amarotany azy izy rehetra ny kilo araka izany dia dekona amin'ny fiangonan-dehibe ny rota amin'ireo voasambotra ireo milaza ny ray aman-dreny eny amin'ny fokontany Ambohimitsinjo fampoinina entiko ireo voasambotra ireo misy tanora mampiahiaho an-tanàna satria tsy anasa izy ireo nefa manambola nisy tamin'izy ireo tokoa no voasambotra nangalatra taolam-paty manazava ny ray aman-dreny Andrianarivo Mamy teo amin'ny fandraisam-peon'Anjaka Andrianavonsoa nanomboka tamin'ny 2012 nefa nisy vaky fasana teny aminay ary maromaro reo fasana vaky eo amin'ny 20 isany efa n'opération teny dia mailomailo zahay ary misesisy ilay izy dia misaotra mifandraisana andraikitry ny zandary manatrararana amin'ireo mpangalatra ireo izay tsy izy ireo mpangalatra ireo fa olona mponina ao amin'ilay fokontany ihany ka ino manaony atao efa mahamahana ihany ny fiarahamonina satria ireo olona ireo dia hita mihitsy hoe tsy miasa nefa mihoatra atao velona ohatra mivelona velombelom-pona eny ihany izany. Ahoana nafantarana hoe zareo ireo no namaky izany? Ny nafantarana hoe zareo no namaky dia iny dia paikadin'ny gendarmerie-pirenena no nanaoan'ny paikady rehetra satria nisy fasana vaky voaingana koa teto an-dranovao dia zareo no nandray tarana an'la raharaha dia izy no nikarakara anazy dia nanao izay fomba nazahoana anazy. Nanamafy ihany koa moa ny tompo-pasana fa ireto voasambotra ireto tokoa no namaky ny fasan'izy ireo hita matetika niditra tao am-pasana teny Ambohimitsinjo izy ireo rehefa misy ny fandevenana natao hainy tsara koa ny hidi-pasana raha ny fanazavana entiny tompo-pasana rahantsika toy izao. Ny navaky an'io izany ny SMA Valojiona 15/2020 nalalana azy hoe vaky dia mpiandrombony nahita azy misokatra ilay fasanareo fandana jerena dia nijerena ilay izy efa vaky tokoa mifasana rehefa vaky izy dia natsona ny manam-pahefana ambaratonga nanomboka tamin'ny fokontany dia ny gendarmerie teto Ambohimangakely dia nijerena fa vaky ary lasa ny razana rehetra tao anatiny fa telo sisa izany nytaraiky tao le mando dia ny zavatra nampalahelo izany dia very ny razany tena nefa amintsika malagasy moa izany razana izany ny tena ataoko hoe ambony indrindra angamby ka ny zavatra ohatr'izao ataoko fa tsy mety ary tena faran'izay tena mampalahelo vao simbasimba ny razana satria omeko ohatra aminao hoe naparitany le razana teo mifarafara rehetra izany dia le mando nataony tohatra ny akarana akany an'la tery amin'ny troisième étage izany troisième étagère dia teniko ambara angamba dia misaotra ny manam-pahefana ny sambotra an'ireo olona ratsy ireo satria efa azo izy ireo isaorana ny gendarmerie Ambohimangakely ka dia mirary mba hoe ho tonga any amin'ny hoe fahitana ny tena fototra izao raharaha zao fa mampalahelo dia malahelo misaotra anao tompo. Ahoana no lalanareo hoe zareo ireo no namaky azy? Ireo dia olona feto Ambohimangakely ary mahalala tsara ny fasana io satria ilay fasana ny sokatra tamin'ny roa volana nandevina tao ireo olona ireo ary nahita ny sekrenan'la hidin'la fasana sy mahalala mipaika rehetrarehetra tao anaty fasana teo ny nalalana azy reto no namaky azy ray tanàna eto Ambohimangakely ihany ireo fa tsy olona hafa mahafantatra tsara ny ao anatin'ny fasana io ireo olona ireo ary nandevina tao ireo olona ireo tamin'ny roa volana dia ny azo mahay izy izany tapa-kevitra fa namaky an'la fasana 8 jolay 15/2020.
fa fiarany zanaky ny ministry ny polisy teo aloha indray no namonona faty olona teny mandro seza ny sabotsy ariva tokony tamin'ny fitora sy sasany tovolahy 20 taona no nodomin'ny fiara 4x4 nandeha mafy avy aty Antananarivo any amin'ny bypass ilay fiara sady zanaka ministra teo aloha no mbola mpianatra ho komisera ity nandonana faty olona ity no ny fandehanana mafy nandrika tokoa ny raha teo afonarabe tamin'io alozany tranga io ary maty teo no eo ilay tovolahy izay voadona ny fiarany ny komisera izay mianatra ho polisy ity fa vaovao hafa tanteraka kosa dia sarotra tamin'ireo mpiadina BEPC ny taranja SVT na ny Sciences de la Vie et de la Terre izay nataon'izy ireo ny tapany ariva ny alatsinainy teo izany hoe no an'ny omaly nahitana fanontaniana maromaro ny lazadina ka anisany nampikorotana ny mpiadina izany tao amin'ny ainy biby no tena nisy fanontaniana nanahirana azy ireo na izany aza nefa dia ampitsara ihany ny fotoana nomena anatanterahana ny fanadinana raha ny nambaran'ireo mpianatra teo amin'ny fandraisam-peon'ny Romy tokony aina tena sarotsarotra aloha iny SVT iny na nivoaka tany momba ny maso le naira zao a io zao mba hoe ainay de am'le sarina maso iko zao mba hoe azo azo any eo amin'le anatin'ny resaka dro i iko zao mbola azo azo any fa eto mbola tsy de hainay tsara eo amin'le sarina de aty amin'ny biologie végétale an'izay mi moramora ny resaka production sexie di zao mba hoe azonay tsara tany anaty lesina de eo amin'le germination de grain de pollen koa mba moramora ihany de eo amin'ny aty amin'ny psikolôsy inzay eo amin'ilay frai fô inzay mba hain'ny ankizy tsara tena tsy azoko zao a nano teto aloha zao de tsy very teto amin'ny teo amin'ny exercice 5 eo amin'le hoe l'alteration de mica e l'utilise ely le stre par la réaction suivante teo zao de ho nanomboka tsy raha eto amin'le exercice 5 le misotra ny borbo globule blanc aloha le izy fantatra fa le tinotenenina zany ohatrany hoe testa psycho ohatrany hoe psycho le izy zany hoe misary ty de tenitenena zay momban'io de raha za manokana tena zay mihitsy ny natoko hoe amin'ny voalohany zao ohatra misy globule blanc de avy eo misy microbe de teneniko tao hoe le globule blanc attaque le microbe de zay ohatrazay hatrany hatrany de raha atao amin'le maso indray a ny olana kely tampoko tamin'le maso tena ny anarako daholo mihitsy le izy fa le zavatra tondrolo le anina tsy haiko satria zao misy membrane anakitelo de tsy haiko hoe izy amin'ireo no tondrolo le zavatra azo atao hoe sarotrarotra ihany aloha le izy a be de be le question vita kelikely daholo le question de be de be de mampisahotaka mpiadina 650 no tsy tonga nanatrika ny fanadinana BEPC omaly de tsy amin'ny foibe mpanadinana lycée moderne ampefiloha tovivavy iray ihany koa no narary tampoka tamin'ny fotoana ny fanadinana na izany aza de vita ny somantsara ihany ny fanadinana raha ny resaka rahantsika toy izao 650 zany amin'ny mpianatra 250 izay ny soratra anarana nisy ankizy narary a de taony dokotera satria misy dokotera ato zany ny après midi teo nandoa be izy tsy fantatra zay nahazo anazy tany fa de noentina tao amin'ny dokotera de nanana fotoana zany tsy nafahany eo amin'ny 20 eo tsy nafahany nanaoan'le asa mihitsy no le aretina de rehefa niantsony tany amin'ny sisco moa zay hoe ahoana ny anaovana an'le zaza azo ataovy eny manome an'le fotoana mifanampiny zany am'le naparary azy de ieno izy ny tany amin'le cheferarsika de kanefa moana izanatsy zany vitany alohan'le fotoana ihany le izy
ny lehibe ny foibe mpanadinana ramatoa razafindralambo ny rinina razakamanana izay nitondra ny fanazavana izay fa araka ny fanazavana hoentiny hatrany dia nanodidina ny folo teo ireo ankizy nanadino ny taratasim-piantsoana arantsika toy izao izay fanazavana izay maromaro ny convocation any ankizy ny hoe very dia nanome duplicata zay dia teo ihany koa ny hoe carte d'identité scolaire adiny dia navelanay ny adina fa nateriny ray aman-dreniny a na nataonay koa hoe lavitra mipetrahan'la ankizy dia ny après midi izy ny teneny hoe tsy maintsy mitondra fa nijerenay any amin'ny fond de dossier zany misy saritapaka nyo le ankizy tsirairay dia azo ataony manamarina azy tamin'ireny zavatra ireny any amin'ny ataontsika hoe fa any amin'ny folo any ny akapobeny dia misaotra mpilaminana amin'ny fanadinana nanomboka raha fotoana tsara ary dia milamina tsara fa nanaovana fanadiadiana nandritra ny adiny telo sasany teny amin'ny toby Ratsimandrava Iberija Ravelomanantsoa Malitolakandro voalaza fa toy ny fipoahana bomba teny Mahamasina tamin'ny 25 jona no antony naverina tamin'ny avokoa ireo fitaovana nalaina tany an-trano nandritra ny fisavana tamin'ny 28 jona teo toy ny motoscooter ny megafona ny ordinatera ny kamera ary ny vola sivy hetsy ariary io tanteraka manoloana io raharaha io izay raha ny fanazavany izy izay milaza fa ametraka fitoriana ho an'izay olona na havanona ny loza tamin'ny fankalazana ny fetim-pirenena iny izay raisiny ho fanalana baraka azy ihany koa anisan'ny niaraka tamin'ny Jean Pierre Randrianamboarina i Shabanita namany Iberija Ravelomanantsoa no mitondra ny fanazavana momba izay teo amin'ny fandraisam-peo ny ravaka eritsetoaina nampanatsoana taty amin'ny toby Ratsimandrava moa za tandroany après midi dia araka ny zava-misy moa zany a dia hoe nanao restitution zany le fitaovako izay nalain'ny mpitandro filaminana tamin'ny fisavahna tamin'ny 28 je teo iny a makasika an'la resaka teny Mahamasina satria ny tenanay moa fa vita fanadiadiana dia araka nyle hoe fahafantaranay anazy zany matoa moa zany a naverina aminay lay fitaovana izay fa vita fanadiadiana tsisy hoe tratrana mandady depôt na hoe nalefa teny amin'ny tribunal izy satria zareo mampitafilana nitady preuve zareo hoe satria za anisany hoe aiaina tao anatin'la fipoahana bomba teny Mahamasina ny andro hariva dia rehefa nanao fanadiadiana moa zany zareo a matoa naveriny ity zany a dia olona madio zay araka le niteny aminay ka ny anay moa zany tsotra be ireny zavatra reny a zao prof anankiray koa zao a hoe midika ohatra ny hoe fanalala baraka anay ireny zavatra misy ireny ka ho an'ny mpitondra fanjakana sy ho an'ny mpitandro filaminana izay dia mirary anareo ahitan'ny olona hoe iza ny olona nanao an'iny a akta namony ny mpiraitandrasana teto amin'ny firenena tamin'ny 26 satria mbola mitazona ny teninay izay a ametraka fitoriana ho an'ny olona izay nanao an'iny ary rinay ahita ny tena marina aminazy tia ny fanjakana iny ihany koa ary tomboky lasy tomboky vavy no mamarina ny vaovao teto amin'ny radio antsiva tamin'ny ity maraina ity ireto ny vaovao ny songadina nentina taminao tamin'izao maraina izao takian'ireo mponina ny soamamanina ny ampitsarana tanteraka sy sintonana ny fahazondalan'ny orinasa sinoa hitrandraka volamena any amin'ny faritra hita sy fahomaly ihany koa dia ny rehitra indray ny bomba mandatsa-dranomaso teny Ankatso nanao hetsika fitakiana ny vatsim-pianarany ireo mpianatra ao amin'ny faculté ny siansa tahiry Ramilinjatovy no nikirakira ny lafiny ara-teknika aingo malala Natalia no nanolotra ny vaovao tamin'izao maraina izao amin'ny valora taka ny mazatra no anarahanao ny feon-gazety eto amin'ny radio antsiva